Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika ny sary azo tamin'ny zanabolana. Mitohy hatrany ny tandrifindrahona arahin-kotroka amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Ny ilany atsinanana kosa somary mandrahondrahona fa miverina tsikelikely ihany izay oram-baratra izay. Ny maripana ihany koa dia mbola mafana tanteraka ny andro. Any amin'ny talata any kosa dia tombanana miitatra aty amin'ny afovoan-tany izay tandrifindrahona arahin-kotroka izay, izany hoe ny oram-baratra izany. Ny toetr'androntsika aloha ny rahampitso, ny maraina dia mbola misy ny sisan'orana amin'iny morontsirak'i Melaky iny ary ny ilany avaratra atsinanana kosa mandraondraona ny andro, ny ambiny kosa dia maina tanteraka ho an'ny rahampitso tolakandro dia saika mahazo vahana tanteraka ny tandrivindrahona iray kotroka amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara iray manontolo sy ny morontsirak'i Sofia ary ny morontsirak'i Boeny. Mety ahitana an'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro atsinanana ary ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Sy ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana any izany. Ny afovoan-tany kosa dia mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny, mety hisy ihany ny tandrifin-drano ana faritra sasany, ao anatin'izay ny ambiny moa izany dia maina tanteraka. Ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay, eo amin'ny 26, 27 degré celsius eo aloha izany no any afovoan-tany, izany hoe tsy dia misy fiovana loatra izay, ny any amin'ny ilany atsinanan'ny nosy ihany koa 29 ka hatramin'ny 31 degré celsius. Ary ny ilany andrefana dia mahatratra hatrany amin'ny 37 degré celsius ny any amin'ny tendrony atsimo, ary hahatratra 36 degré celsius kosa izay any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara any izany. Ny toetr'androntsika ho an'ny andron'ny talata, mitohy hatrany ny oram-baratra amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iray manontolo iny, miitatra ho any afovoan-tany izay ny faritra Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary ny any Mahatsiatra ambony any, mitohy ihany koa izay ho an'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara. Ary ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Vatovavy sy ny any amin'ny faritr'i Fitovinany dia misy hatrany ny tandrifin-drahona, ny ambiny kosa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho vinavina amin'izay talata izay, misy fiakarana hatrany amin'ny 30 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, mbola eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 30 kosa izay ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, ny any andrefana moa izany mafana tanteraka hatrany ny andro, manodidididina ny 33 ka hatramin'ny 36 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny talata izay. Hamaranantsika azy ny andron'ny alarobia, misy hatrany ny orana fa saingy somary miverina any andrefana indray izay, izany hoe ny morontsiraka andrefan'ny Nosy sy ny atitany atsimo andrefana ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany no miandry an'izay. Torak'izay koa ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana mbola mitohy, izany hoe miverina maina kely indray izany ny andro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny. Ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay, midina kely 28 indray ho an'ny afovoan-tany ny any amin'ny ilany atsinanana, tsy dia miova firy fa ny any andrefana dia eo amin'ny 33 ka hatramin'ny 36 degré celsius eo hatrany ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, raha misy indray ny fotoana manaraka, veloma tompoko.